Alefa, alefa. Ao ve tsika, ao ve tsika, ndao, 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 ndao. Tsy mandry mandry, tsy mandry alina, tsy mandry andro. Salanitra tompoko, voatsatoka. Tsy azo adino ny ZNZ. Na dia ataonareo ankilabao ary izy. Tena tsy d'accord mihitsy aho hoe tena tonga ny GNZ, tonga ry Baba sy ny karazany, mais ataonareo miandry adiny firy, ataonareo anjorom-bala, miandry eny an-tokotany, amin'izay fihaonana tokony atao, tena tsy d'accord amin'izany aho. Hajao ireo tanora ireo rangahy ty e. Tena miala tsiny aho miteny an'izany fa tena henoko ary ananako sary, hajao ireo tanora ireo. Paotratrika eo anatrehanareo tanora a. Arahabaina anao zandry Zarefa. Alefaso koa ny anao, ny anao no andrasana zao. Anao, manaova ianao démonstration de force any amin'ny tanànantsika any. Tarito Antarandolo, Mahamanina sy ny karazany. Tiana ianao, milay ianao zandry a. Bon. Heno ny kabarin'ny filoha Emmanuel Macron tsika. Zao manko. Niteny izy teo ary betsaka ny tezitra ary betsaka ny tsy mahazo an'le izy. Tadidio fa la Frantsa Pays an'ny firenena nifanarahan-dalàna. Firenena mandala ny demokrasia. Firenena mandala an'izany atao hoe ordre constitutionnel izany. Ny indépendance judiciaire, ny atao hoe république dans son sens dans son expression pleine et complète on va dire, la démocratie autant. Betsaka nareo no tsy mahazo hoe inona no tiany tenenina de manao réaction épidermale. Ary misy ara tena manao action, réaction mihitsy hoe tsy misaina. Tena miala tsiny aho tena manao réaction hoe tena aiza moa le zavatra ataontsika re olona no mety a! Déjà on avait du mal à éliminer Andry Rajoel de l'échiquier politique. De le fait de ne pas comprendre ce qu'il y a entre le fond et la forme. Zay manko no ataoko titre an'ity. Dia on s'avise, on s'aventure à lancer des injures à l'égard d'une personne qui peut dire non, c'est pas constitutionnel, qui peut tout bloquer. On crée encore un autre adversaire. On a ce talent-là, nous, hein. Tsy ny Malagasy no teneniko an'izany fa ny reto izay mieritreritra ny tena no influenceur. Nefa tsy influenceur hoe ahoana akory hoe mankaiza akory. Mila fan ny kabary diplomatique dia misy foana ny atao hoe ity ny forme, ity ny fond. Dia anjaranao mitady ny fond anatin'izay zavatra hoe zao. Na any amin'ny fitsa, zay no nindramako an'io tenin'ny fitsara any amin'ny resaka droit io. Le fond prévaut la forme. Zany hoe inona ny tena fond an'le zavatra tian'le olona tenenina. De misy zavatra tena important be ao voateniny de enao no mahita, zany hoe le olona zany tena tonga saina, ho anareo moa zany de tokony ho tonga saina nareo ary tena informé be lery an. Fantany hoe ao anatin'io tafika io misy tsy fifanarahana ao. Misy mieritreritra ao haka fitondrana. Ao anatin'ny ordre constitutionnel ve zany? Ao anatin'ny procédure tokony hitondrana azy ve zany? Misy olona tompon'ny ketrika mahay manao an'izany. Hoe ity no tokony arahana, ity no tokony atao. Ary ireny olona ireny efa tany amin'ny début dia efa voa-identifier hoe ity, ity, ity. Dia lasa indray mamono, rehefa tonga le hoe midina ny vahoaka, efa misy niteny hoe ireo vahoaka ireo no hitarika ny tolona. Ary ireo vahoaka ireo tsy hiembotra. Dia iny hoe bon nanao ohatrany hoe eh, zay foana manko le problème. Il y a 10 11 joueurs sur le terrain et celui qui marque le but qui est applaudi et qui sera qui est considéré comme la star. Mais les 10 autres, c'est ce qu'il a dit, comment il s'appelle l'entraîneur du PSG? Je préfère avoir 11 joueurs, 10 joueurs, 11 joueurs qui peuvent tous marquer ozy qu'un seul. Ary marina zany an. Voilà pourquoi Paris a dû se débarrasser de Mbappé. Parce que tous les jeux ont été basés sur Mbappé. Efa fantatry ny olona fotsiny hoe Mbappé ambenana anankitelo miambina azy dia vita io. Dia resy PSG. Par contre, actuellement, tous les jeunes qui sont là, ils peuvent tous marquer. De tsy hita zay anaovana raisiray sy ny karazana hoe ty nao hoe ty atao olona telony amin'ity. Même les défenseurs. Ah, eo zany tsika ny hoe ny eo tsy tambo ampy koa rainy lavo. Efa vita, efa ino ty izy teo, efa direct ane zany rehefa tsy zakanao re ain'Andriamiarison io zao anao vao miditra eto am'ty fandaharana ity ngamba, rehefa tsy mety aminao de miala any. Tsy maintsy azavaina tsara ny zavatra tenenina eto fa tsy atao tonga de ataovy direct ranga ahoana, tsy mahalala fomba, tsisy inoninona. Dia ny zavatra mitranga zany de zao hoe ino ny indramako an'le terme an'le any amy droit hoe le fond prévaut la forme. Inona moa no tiako azavaina mihitsy zany hoe inona ny tiana tenenina am'izany? La forme renvoie à l'apparence extérieure, à la présentation, au visible, c'est-à-dire zany à la ny henon'ny sofina zany sy ny karazana. Par contre, le fond intervient à la substance, tena hoe le tena corps n'le izy mihitsy, le contenu, à ce qui échappe souvent au visible. Ary le visible amin'io le sensible, sensibilité any le izy zany. Ianao tokony enona tsara mihitsy ny tenin'le olona. Ary misy olona ao tena visé hoe tsy vocation anareo no mandray an'io fitondrana io, ary mahafantatra zay fa misy faction ao mieritreritra ny anao an'izao zay le izy zany. Ka ho alefatsika le teniny nga Emmanuel. Rehefa tsy mety aminao jomika de miala ianao tato, ary ny tena marina raha ho bloqueko mihitsy ianao. Tsy mila olona manadalo oatra anareo zany ato. Bon, alefa mahatonga an'izy hoe exclusivement sur FB zany androany a, dia amizay tsy miparitaky tsika menakavy fa ato miara-meno daoly. Ndao ary. Atray fa hoanarana tsy mandeha ty. Lasy miala tsiny a. Oay. Bon, aza miala fa sady mitady an'izy a fa. Manahirana koa le izy an, ahoana ara no. Azafady indrindra tompoko an. Tonga manko za de ni-se précipiter aho hihaino an'le izy hoe ino ty izy teo. De sûr zao fa tsy azon'ny dralahy ndray io de hiteraka olana ao anatin'le fanazarana amin'ny zavatra mitranga. Aoka tsy atao récupération politique ny hetsika nataon'ny tanora. Marina izany zo lalaina. Ary za d'accord amin'izany. Aza miala tsy maintsy hitantsika ato iny tenin'i Macron iny e. Iza no efa nanao azy ato. Ho an'izay manana an'ilay izy mba alefaso aty anie a, azafady. Mampagaga ahy hoe tsy mandeha ilay izy ato amiko a. Miala tsiny aho tompoko fa ohatran'ny manahirana be, lasa tsy mandeha ilay izy. Alefaso aty anie le kabarin'i Emmanuel Macron azafady e. Raha tsy madiso an. Zay io. Tsy hoe kabary moa izy ity fa interview zany e. Ndao ary an. Mihaino tsara tsika dia azavaiko en même temps rehefa avy eo. Du président malgache avec un avion militaire français. Pouvez-vous nous en dire plus? Non, je ne confirme rien aujourd'hui. Je veux ici dire la grande préoccupation qui est la nôtre, dire l'amitié de la France à l'égard du peuple malgache. Et au fond, j'ai deux messages. Je pense qu'il est très important que l'ordre constitutionnel, la continuité institutionnelle soit préservée à Madagascar, parce qu'il en va de la stabilité du pays et des intérêts de la population aussi, pour que la communauté internationale puisse continuer d'aider. Parce que si l'ordre international et constitutionnel était rompu, on sait ce qui s'est passé, Madagascar l'a déjà vécu, ce serait évidemment les premières victimes seraient la population. Et à côté de ça, je veux dire ici, comme partout, que on regarde la jeunesse de ces pays avec beaucoup d'admiration, d'affection. On a une jeunesse qui s'est exprimée, qui est politisée, qui veut vivre mieux. Et ça, c'est une très bonne chose. Il ne faut simplement pas qu'elle soit récupérée par des factions militaires ou des ingérences étrangères. Et donc là, je veux ici redire au nom de la France notre affection à l'égard de Madagascar, notre attention et notre affection à l'égard de cette jeunesse et notre grande vigilance aux côtés de l'Union africaine, de la SADC, pour que la continuité institutionnelle et l'ordre constitutionnel soient respectés. Averiko ihany an, satria tel que c'est parti rapidement comme ça, il parle aussi vite le président. Il faut avoir l'habitude de l'écouter zany, satria zay izy io zany, rapide be ny azy ny cerveau-ny an, ary ny interview koa moa d'habitude tsy ohatran'ny antsika miteny de ohatran'ny hoe mandeha indray de cerveau indray tsy Ferrari ka averina tsara. Averina tsara, henoy tsara ny teniny. Ndao. Confirmer l'exfiltration du président malgache avec un avion militaire français. Pouvez-vous nous en dire plus? Non, je ne confirme rien aujourd'hui. Je veux ici dire la grande préoccupation qui est la nôtre, dire l'amitié de la France à l'égard du peuple malgache. Et au fond, j'ai deux messages. Je pense qu'il est très important que l'ordre constitutionnel, la continuité institutionnelle soit préservée à Madagascar, parce qu'il en va de la stabilité du pays et des intérêts de la population aussi, pour que la communauté internationale puisse continuer d'aider. Parce que si l'ordre international et constitutionnel était rompu, on sait ce qui s'est passé, Madagascar l'a déjà vécu, ce serait évidemment les premières victimes seraient la population. Et à côté de ça, je veux dire ici, comme partout, que on regarde la jeunesse de ces pays avec beaucoup d'admiration, d'affection. On a une jeunesse qui s'est exprimée, qui est politisée, qui veut vivre mieux. Et ça, c'est une très bonne chose. Il ne faut simplement pas qu'elle soit récupérée par des factions militaires ou des ingérences étrangères. Et donc là, je veux ici redire au nom de la France notre affection à l'égard de Madagascar, notre attention et notre affection à l'égard de cette jeunesse et notre grande vigilance aux côtés de l'Union africaine, de la SADC, pour que la continuité institutionnelle et l'ordre constitutionnel soient respectés. Zay ao a mazava tsara zavatra anakiroa ny teneniny de hoe continuité de l'ordre constitutionnel. Fa maninona ny hoe continuité de l'ordre constitutionnel fa tsy fa maninona ny hoe respecter la constitution actuelle? Na zay teniko zay koa raha mbola misy ambiguïté ihany, fa ny zavatra anakiray tena important de zao, mba tsy hisian'ny animosité, tsisy ny susceptibilité ino ty teo, susceptibilité amle olona marovisalosana ohatran'izay mihitsy, de tsy ny confirmer izy hoe non, je ne vais pas confirmer ici, ozy izy. Azonareo efa nataony la Frantsa zany hoe tadiongana ny olony, de nandefa contingent izy hiaro any olona io. Efa nataony la Frantsa zany hoe ny exfiltré président mba tsy hampatonga anazy ho en danger, kanefany efa nazavaiko teto aloha zany il y a une semaine, ny teny aho hoe tamin'ny andron'Andriamatoa Ratsiraka de hoe efa vonona ny hélicoptère io hitondranao Trosa Ratsiraka, hoe tamy 10 août io zany, devant son aide de camp, hitondrana aiza ny hélicoptère? Adinonao ve fa za commandant ino ty izy teo tatsambo zany, commandant tsy miala ato a zany farany ato rehefa ho rendriky ny sambo, ka raha ho vonoanao de vonoy. Tsy nandeha zany ny Ratsiraka satria tsy nisy ny hoe exfiltrena izy, ary fantany tsara zany hoe ahoana micréena zany, ary efa navoakako zany hoe le corridor pour la fuite de Andry Rajoel est en train serait en négociation. Jereo anatin'ny publication koa zany, serait en négociation. Fa zavatra mbola niveau renseignement tsy azoko atao mihitsy miteny hoe est en négociation. De iny izy iny reny le atsona hoe fiexfiltrena azy, fa le fait même de l'exfiltrer, c'est de l'enlever de là, c'est-à-dire que asoronao le olona batainao, c'est le plus important. Vacant les postes constaté, de eo amizay manaraka ny rehetrarehetra zany hoe rehefa vacant les postes zany, de ahoana ny continuité ny ordre constitutionnel zany? Hoe ity zany efa adino, tsy mila ampianarina re zany re olona e, tsy mila nanao hoe na expert amin'ny droit constitutionnel anao voakopy am'izany. Izy andika le continuité am'izany teneniny zany. La vie continue zy vazaha. Le roi est mort, vive le roi. La continuité de l'ordre constitutionnel, le fait même de l'extraire de là, l'exfiltrer, plutôt l'exfiltrer de là, ça veut dire que la France accepte. Constate que irréversible les situations, irrécupérable les présidents, indéfendable en cause idéfendre ny président io. À aucun moment izy tsy nanonona ny anarany Andry Rajoelina atao anatin'ny intervention. Efa tamin'izany andro aho niteny anareo ya tamin'ny nandalovany io nandalovany président Emmanuel Macron io taty tany Madagascar. C'est pas vraiment un bon signe moi. Ihany tamin'izany moa ry Lova Ranoro maro de be zesta be, non, t'inquiète pas, la France est avec nous zao, tu sais, avec l'ambassadeur je suis bien, je parle beaucoup. Hum. C'est pas un bon signe hoa. Un président qui se déplace pour devenir VRP commercial pour conclure des contrats. En plus, c'est des contrats vraiment tsisy dikany akory par rapport amin'ny azon'ny la Frantsa. Fa ny teneniko teo, tonga any Frantsa izy anampitamben'ny la Frantsa de Boeing-nareo no novidiny. Ny olona mividy Boeing 30. Ah, ino ty izy teo, Airbus. Fimpiry aho miteny an'izany hoe efa very anie io bandy io e. Eh, t'inquiète pas, il sera reçu à Paris zao zao, efa very io. Le fait même de l'enlever de là, c'est déjà constaté, ouais, tu es fini, pars de là, tu n'es plus en sécurité. On va t'aider à partir. Mazava zay, an. Mazava zay. Faharoa, ary important ho atsika tanora, de no tsara ty. Eno tsara ary tanora. Ça, je veux dire ici, comme partout, que on regarde la jeunesse de ces pays avec beaucoup d'admiration, d'affection. On a une jeunesse. Beaucoup d'admiration et d'affection. Naverin'iny roa zay tao anatin'ny intervention. C'est là qui représente la forme. Le fond, non, le fond, je veux dire. C'est ça, c'est vraiment le fond de son intervention. Les à peine s'il ne le dit pas, ouais, bravo les jeunes. Bravo, félicitations. Mais il a changé, hein. Zay le tournure an'le diplomatie. Ary mahay diplomatie Emmanuel Macron. Admiration et affection. Tamako raha nyteny an'izany hoe nareo miaramila reo. Efa misy zavatra vita maty paika io. Fa tsy hoe raha tonga nareo de tonga nareo de tsilatsilany de ho raisinareo le izy. De tonga nareo de milahatra daholo hoe ianona no andray an'ity, ianona no andray an'ity. Non. Non. Efa vita io. Taizanareo miaramila tam'izany teny hoe 6 mois io de vita. Taizanareo miaramila tam'izany teny hoe quelques jours io de vita. Taizanareo miaramila tam'izany teny hoe on compte les heures. Tsy adala amy teny hoe nina melala. Mba hazavao anao hoe inona fait d'arme lahy en matière an'izany hoe mametraka fanjakana sy manala fanjakana. Tsy manana an'izany lahy. Sady iny lahy propulsé teny fotsiny. Rehefa tonga général mahazo kintana telo de mipetraha tsara amizay. Bon, averitsika tsara, de ino tsara ry akama GNZ isany, ry Baba, Lili, Florence, rassurez-vous. Beaucoup d'admiration, d'affection. On a une jeunesse qui s'est exprimée, qui est politique. Jeunesse de ces pays avec beaucoup d'admiration, d'affection. On a une jeunesse qui s'est exprimée, qui est politisée. Eo ny indro kely, qui est politisé, de précisé, eno tsara le précision, hein, qui est politisé, de eo amizay anao dikan'izany le jeunesse le mandoto rano ao anatin'le zany zay misy idiran'le politika amizay le hoe le tenako hoe. Nareo mpanao politika, écartez-vous d'abord. Any amin'ny élection nareo no mifankahita présidentielle, satria ao ny efa miketrika hoe ay Clémence, fa azafady Clémence, azafady Clémence, azafady kirana bava Clémence fa tsy Florence, Clémence fa tsy Florence. Misy an'le Florence iny manko, le anakiray iny a salaka saravimbody amin'ny anina. De zay, azafady zay, ialako tsiny a, Clémence ny tiako tenenina. De zao a, le hoe politisé eto de misy tady apiditra an'le politika ao anatin'le izy, ary reto le politika rehefa mivorivory amin'ny toerana misy azy isanisany any hoe gouvernement d'union nationale, miaramila indray, directoire militaire, ny d'union nationale na de consensus. Mais ino ty teo? À quel honneur? Qu'est-ce que vous avez fait quand les jeunes étaient sous les grenades lacrymogènes? C'était les jeunes entre eux et même les malala-tanana, on va dire, no mifanampy hoe misandwich de rano tsy ny karazana. Impiry Fleury Rakotomalala teto ny teny hoe e nareo mpanohatra reny hoe za, moi j'ajoute de l'eau dans votre moulin? Est-ce que nareo ve nanampy anahy? Aloha tsy afeniko, publiquement je dis, nanampy anahy zany Hery Rajaonarimampianina zany, nanampy anahy zany tao anatin'ny andro sarotra. De teneniko anareo zany, tsy mahamenatra amy teny zany na izy ara zao mety gaga hoe le tena navoaka amy Fleury. Fleury indray tsy tia manafinafiny zany nga Rajaonarimampianina, mandangalangy io tsy tiany io. Nanampy anahy zany Rajaonarimampianina zany tao anatin'ny andro sarotra. Ary hommage à une dame qui s'appelle, j'ai oublié son nom, vadiny Arly zay matadidy a ampatsivo a adiniko ny anaran'le raha zay ramatoa zay, tena HVM zay ramatoa zay, fa zany tena tia tanindrazana zany. Maty izy, tena maty le ramatoa. Nanampy anahy koa zany, nanampy anahy zany, paix à son âme. Adiniko ny anarany a, fa vadiny Arly izy a. Tena teneniko anareo fa tohana kely amy teny an'izany, satria tena io ramatoa io a, io madame io, madama kely zay izy a, tsotra kely zay, tena tonga de mahafoy vola makarena mihitsy hoe alefa mivadiny amy 11 alina, amy 12 alina izy mivady tonga ty. Misaotra betsaka tompoko, misaotra betsaka tompoko. Ka eo zany le izy hoe politisé. Raha misy mieritreritra ampidran'le politika ao anatin'le système, de mazava be ny tenin'ny Emmanuel Macron hoe on ne peut pas valider ça. Mino aho fa tsy hitanareo reo le hoe continuité de l'ordre constitutionnel. Comment vous allez le faire? Misy olona expert am'izany ary efa identifié de zao natao, zao natao, zao natao. Anjara marina fa mila olona matotra, mila olona manana fahendrena mitondra ny firenena io, mais la place est maintenant aux jeunes. En majorité zany, gouvernement zay mety hitrangana eo de tsisy resaka sensibilité politique zany, fa ny tanora ny hitondra eo par compétence et aptitude. Ary misy zany, misy zany tompoko, misy zany, ary tena misy bobaka be mihitsy amitsika amy teny zao. Any États-Unis misy 26 ans, aty misy 32 ans mpampianatra any amin'ny ESSEC, aty misy 34 ans, ary Madagasikara misy. Reo prof eo Ankatso lazain'ny Lova fa tsy manininin reo. Maro ny mahay ao. Misy zany le ressource ao anatin'le izy ary zay no tenenin'ny olona hoe affection et considération. Qui veut vivre mieux et ça c'est une très bonne chose, faut simplement qui veut vivre mieux et. Taiza moa no mivoaka ny hoe mieux vivre? Mieux vivre ensemble raha mahatadidy nareo teto. Ils veulent vivre mieux les jeunes. Écoutez. Zay ny slogan ty fandaharana ty, mieux vivre ensemble. Ka rehefa tsy kopy nareo de aza kopy mandrakizay. Qui veut vivre mieux et ça c'est une très bonne chose, faut simplement pas qu'elle soit récupérée par des factions militaires ou des ingérences étrangères. Et donc là, je veux ici redire au nom de la France, notre... ça c'est une très bonne chose, faut simplement pas qu'elle soit récupérée. Eo amizay, il faut pas qu'elle soit récupérée par des factions militaires. Zay le niteneniko teo. Ny olona nitolona indray miandry aty amin'ny arabe, miandry aty an-tokotany, efa misy olona manao costard tonga hametraka CV satria hanao gouvernement reto. Non. Non, tsy zany io. Récupéré par des factions militaires. Tsy ao anatin'ny ordre constitutionnel zany. Ohatrany hoe manana eritreritra hoe tsy respecten'ny lerony le ordre constitutionnel, le continuité. Ohatrany dikan'izany ve zany créena le chaos zany de very ny Andry Rajoelina? Mala, mazava ny lalanareo ry tanora, henoy tsara, averiko. Et ça c'est une très bonne chose, faut simplement pas qu'elle soit récupérée par des factions militaires qui veut vivre mieux. Et ça c'est une très bonne chose, faut simplement pas qu'elle soit récupérée par des factions militaires ou des ingérences étrangères. Et donc là, je veux... Et quand il dit des ingérences étrangères, il sous-entend quelque chose. Il sous-entend quelque chose. Parce que nous, on sait qu'il y a une nation, une grande nation, qui, par tous les moyens, veut prendre, veut mettre Madagascar au même rang que ce qui se passe en Afrique. Misy olona mireprésenter an'ireo anatin'ireo mouvement reo. Eo nareo tanora zany mila tonga saina hoe ohatran'ny tsy hety zany revy zany an. Ohatran'ny tsy miainga zany an. Za zany tena miteny conseil an. Alaivo ny mairie, forceo reo ny maire satria raha vao tsy manana birao nareo an, afahanareo mi-organiser ny zavatra rehetra rehetra, tsy ho tafy io. Alaivo ny mairie an'Antananarivo, forceo par la force populaire na nareo conseiller communal, conseiller communaux, tonga nareo de manao fifidianana latsa-bato, manao ny déchéance amin'ny maire, maire an'Antananarivo, de tonga de manolotra nareo, nareo ao ihany PDS. Mba tsy ampakatapaka ny tolona de tonga de Clémence atao PDS. Rehefa manana birao nareo andraisan'olona, de nareo amizay no mandray ny miaramila makany manatona anareo. Eo amizay no miainga ny zavatra rehetra. Tsy azoko tohizana moa hoe ahoana fa raiso ny andraikitra. De avy henoy ihany, henoy tsara io. PDS de misy GNZ koa miaraka ao zany an, amin'ny staff ao sy ny karazany. Je veux ici redire au nom de la France notre affection à l'égard de Madagascar, notre attention et notre affection à l'égard de cette jeunesse. Hitanareo zay? Affection, trois fois. Notre affection à l'égard de cette jeunesse. Ary aloha tato aloha tato, ils veulent vivre mieux sy ny karazany. De misy olona tsy azony le revy, tonga de ils ont pris au, ino ty izy teo, au prime abord de zay. Évidemment, la première victime serait la population. Et à côté de ça, je veux dire ici, comme partout, que on regarde la jeunesse de ces pays avec beaucoup d'admiration, d'affection. On a une jeunesse qui s'est exprimée, qui est politisée, qui veut vivre mieux. Et ça, c'est une très bonne chose. Il ne faut simplement pas qu'elle soit récupérée par des factions militaires politisées, qui veut vivre mieux. Et ça, c'est une très bonne chose. Il ne faut simplement pas qu'elle soit récupérée par des factions militaires qui veut vivre mieux. Et ça, c'est une très bonne chose. Il ne faut simplement pas qu'elle soit récupérée par des factions militaires ou des ingérences étrangères. Et donc là, je veux ici redire au nom de la France notre affection à l'égard de Madagascar. Je veux ici redire au nom de la France notre affection à l'égard de Madagascar. Ici redire au nom de la France notre affection à l'égard de Madagascar, notre attention et notre affection à l'égard de cette jeunesse et notre grande vigilance. Ici redire au nom de la France notre affection à l'égard de Madagascar, notre attention et notre Quand on dit notre attention, manaramaso akaiky izy. Ary croyez moi zao, informé reo olo reo à tout moment. Mipetraka tsara ny réseau sy ny karazana, informé izy. Donc tsy voafitaka ao mihitsy. Fantatra hoe iza ny nanao an'ity, aiza ty mivory makary, iza ny téléphone-ndry, iza ny amin'ity, iza zao, fantatra zany. Misy koa ny teneniny troisième point hoe ny ino ty teo, aux côtés de l'Union africaine et de la SADC. Androany zany de miteny: on ne peut pas être juge et partie. Probablement zany Andriamatoa Andry Rajoelina, pour ne pas dire certainement, tsy maintsy déchu de sa, ino ty izy teo, de son titre na sa mission ou de son poste de président de la SADC. De ho avy amizay ny SADC valider ny processus na invalider ny processus zay mipetraka eo. Mais toujours est-il, il y a toujours la forme, le fond qui prévaut la forme. Et on sait comment on fait, comment on agit, on doit agir. Et nous Notre affection à l'égard de cette jeunesse et notre grande vigilance aux côtés de l'Union africaine, de la SADC, pour que la continuité institutionnelle et l'ordre constitutionnel soient respectés. La continuité constitutionnelle. Mbola naverina ihany indroa. Continuité constitutionnelle, la jeunesse qui prévaut, les factions militaires, attention danger. On est bien d'accord, hein? Afaka bloquer zay. Vous avez déjà vu, Madagascar a déjà vécu ça ozy izy. Attention ozy. De ny vahoaka ny hijaly avy eo. Eo zany ny hoe nareo miaramila ve de mbola irisika indray, mbola ampijaly ny vahoaka indray, de andray ny fanjakana. À la limite nareo ny tokony hanery ny fanarahana ny constitution en l'absence de Andry Rajoelina. Dans le système, Andry Rajoelina n'existe plus. Izy ara le tsy zay ny mahavendrana anazy e. Efa ny-exfiltrena. Dikan'izany, de facto, je suis démis de ma fonction. Bataina eo ambonin'ny seza mihitsy de natsofoka anaty avion, natao sous forme de colis. Raha ny feo mandeha de any Maputo izy. Any izy mangataka demande d'exil. Any Maputo. Ka ho antsika rehetra zany de zao. Mazava zay, aza mamorona diva. Misy aminareo reo ho voantso. Aoriana kely, mety amy larobia na ohatran'izany, de hitatsika eo. Mazava any tanora ny tanàna, ils veulent vivre mieux, ils veulent vivre mieux. De les autres efa niteny hatreto e, mbola tsy nisy ny sanctionné na ny blâmé na hoe nanao objection ny zavatra io karazana révolution nataon'ny tanora io, mbola tsy nisy. Dikan'izay, aza mitetateta kosa rangaha, ajao reo tanora reo, ajao reo bandy kely reo. Misaotra atsika, tsy maintsy nazavaiko zay ary tena tsy afeniko anareo fa reraka be tamin'ny fara androany hariva teo, satria ny telefona tsy mijanona, tsy mijanona, manontany fanazavana hoe ahoana zao, ahoana zao, ahoana zao. Be de be ny olona mandeha amy lalana diso ary miteny anareo ny vato a, ny teny anareo tanora am'izao fotoana zao, ny zavatra tokony hatsanganareo voalohany de mifanaraha masina aéroport, satria de mitsoka daholo izy mianakavy. Ary azadino fa mbola complice ny une bonne partie any eny amin'ny aéroport. Miteny aminareo mpitsara, ameo IST daholy reny olona tsy mazavazava nareo. Ianao zao moa tsy misy ministre ny Intérieur ntsony, fa rehefa marina de tonga de tsy tonga de tsy zao fotsiny, tsy mahazo mivoaka aloha enao, miverina ianao fa tsy mahazo mandeha ianao isanarany zao zao tafatsoka fotsiny sasany. Tokony enona izy amin'ny enquête sy ny karazany amy zavatra nitranga ny fanodikodonana atao anatin'ny fitondrana tao, de tafatsoka. Lozanareo miady toerana zany ny tokony rôle ny gendarme hoe sécurisena, tonga de stopena le hémorragie am'le fuite. Mialatsiny indrindra raha somary enjana satria raha raha-pirenena ny resahana. D'accord, veloma mandra-pihaona tompoko, samby ho tahin'Andriamanitra.